Voatontonona matetika ao anatin'izay raharaha eo anivon'ny minisitera antson'izay moa ny ankolafy Zafy Albert. Ny fiandohan'ity herinandro ity dia nametrahan'ny mpanao gazety fanontaniana mahakasika izay raharaha izay ny Docteur Emmanuel Rakotovahiny ary toy izao ny fanazavana izay noentiny. Mbola tsy nisy tratra na ray azoko mikasika an'izay zavatra izay ka sarosarotra amiko mihitsy ny mamaly anao. Tsy hoe tsy mandray andraikitra aho fa tsy fantatra inona ny zavatra ao amin'ny ministera io, zavatra mahaleo tena ny ministera ka tsara angamba raha izay fanontaniana izay apetraka amin'ny raha azo atao apetraka azy fanontaniana amin'ny praiminisitra izay lehibe ny ministera fa zaho moa solontena anaty amin'ny environnement aho de je me limite tsy tsy mihoatra izay fefy izay aho fa de hoe mikarakara ny bois de rose izay rehetra mikasika bois de rose fa zay zay fanontaniana izay de miala tsiny aho fa tsy afaka mamaly azy aho satria affaire privée ny ministère be sy zavatra.